Mbola faly miarahaba antsika rehetra manaraka ity vidéo ity. Antsika androany moa zany dia hiresaka manokana momba ny tap tap send ao anatin'ny efatra minitra monja. Alefa top chrono. Raha maharaka ny vidéo ko antsika dia matetika mahita publicité ny tap tap send sy code promo foana ao anatiny. Fa aleo azavaiko avy eo. Tap tap send zany dia application iray fandefasana vola amin'ny fomba mora indrindra. Satria anao tsy mila voaka ny trano zany rehefa handefa vola na handray vola avy any ivelany. Ny vola rehetra izay azonao dia milatsaka avy hatrany ao amin'ny compte Orange Money na Airtel Money na M-Vola izay partenariat vaovaon'ny Taptap Send. Ary afaka atao retrait avy hatrany. Karaha olo jiaby mandefa vola io. Ary mivadika ariary avy hatrany ny vola izay azonao. Afaka jerenao ao ny taux d'échange. Ny avantage iray izay mampiavaka ny Taptap Send koa zany dia eo amin'ny alalan'ny bonus. Satria raha toa ka mampiasa ny code promo ALLO ianao dia mahazo bonus dix euros be zao. Eo ho eo amin'ny 250 000 francs eo zany. Mety hametra-panontaniana anao hoe azo atokisana ve io application io? Oui, azo atokisana tsara io satria mitsangana ara-panjakana ary manana ny sezany any Belgique. Ohatrany ianao manana sezanao ihany any aminareo. Araka ny mahazatra antsika rehefa mandefa vola dia ny ray mandefa dia ny ray no manjay. Fa raha eto Madagasikara manokana no resahana dia manjay ihany izao no azontsika atao. Azavaiko tsotsotra ny antony. Télécharger-o ao amin'ny Play Store ilay application dia sokafy. Dia eo izy mangataka numéro de téléphone. Dia raha mijery zany atsika fa tsisy numéro gasy zany ao amin'ny numéro izay tadiavin'ny Taptap Send. Ka midika izany fa Madagasikara zany mbola tsy afaka hoe mandefa appli mandefa vola zany avy a Madagasikara ho any ivelany. Fa raha hoe anjay anao dia mora ny azoana azy. Satria koa moa zany io application io mbola vaovao ka mety hiova tsikelikely. Anao zany raha amin'ireto pays ireto na koa ville misy anao lié amin'ireto pays ireto dia afaka mandefa vola soamatsara. Que ce soit de la France, de l'Allemagne, de la Belgique, du Canada, de l'Espagne, de l'Italie, des Pays-Bas, du Portugal, du Royaume-Uni ou encore des États-Unis. Za moa zany eto Madagascar dia tsy afaka hanao présentation complet ny fandefasana vola amintsika eto fa aleo angalako exemple tsotsotra tsika. Rehefa tafiditra anao zany le numéro de eto anao mifidy ny pays izay tianao andefasana an'ilay vola. Ary tsika moa zany ty exemplaire fotsiny moa zany ty fa eto zany no isafidianao azy. Eto mihitsy zany no tena mahaliana. Ambany io zany misy soratra hoe vous avez un code de parrainage. Kitiho zany io ary soraty ALL. O. ALLO. Dia ahazo bonus dix euros maimaimpoana ianao. Mora kely e! Vita iny dia mameno ny zavatra angatahany fotsiny izany ianao, ny adresse-nao rehetra sy ny zavatra mombamomba anao mba ahafantarany ny coordonnées izay andefasana an'ilay vola. Ary eo izany ianao mety ampisafidiany hoe alefa amin'ny compte bancaire ve ilay vola sa par Orange Money na Airtel Money na M-vola. Nanantena za fa nanampy antsika betsaka ity vidéo ity satria maro moa zany nareo nanontany tao amin'ny MP fa tsy voavaly noho ny fotoana tsisy. Ok zay zany fa raha misy fanontaniana de ataovy amin'ny commentaire ao ihany ary ezahako valiana. Ary tsara marihina fa fanontaniana mifanjay amin'ity thème ity zany, amin'ny tapitapy send zany fa sao ataonareo fanontaniana hoe firy isan'ny ankizy ny lahy?